miaraba antsika rehetra zay tonga eto miaraba indrindra indrindra dia nareo namana mpanao gazety teneniko ampiandohany eto a fa point de presse no atao a fa tsy conférence de presse ary miangavy anareo a zany a mba andinika tsara zay zavatra teneniko a fa voalaza ao anatiny zavatra teneniko a ny mety ho fanontanianareo rehetra ity moa zany a nataoko bilinga misy amin'ny teny gasy a misy ihany koa amin'ny teny frantsay tonga zao ny fotoana zay tsy maintsy anapahako hevitra amma olo pirenena tompona andraikitra citoyen responsable tonga ty ny fotoana zay tsy maintsy ampanambarako ampahevi maso anaporofoko fa olom-panjakana ao amin'ny etat zao ny fotoana mety zay anaporofoko eo masin'ny malagasy rehetra manera madagasikara sy eo masin'izao tontolo zao fa mitazona ny teny zay nomeko a homme de parole tsara angamba no anaovana jery totika kely ny tantara natongavantsika amin'izao sehatra izao nisy ny fanapahan-kevitra zay ny raisy mifitsarana avo momba lalam-panorenana taon'ny fitoriana nataon'ireo solombavam-bahoaka fito amin'ny telopolo telo amin'ny fitopolo avy amin'ny fanoerana izay nangataka ny taky ny fanalana amin'ny toerana ny filoham-pirenena ankehitriny ny fanapahan-kevitra zay ndraisy ny filankevitry ny fitsarana avy lalam-panorena moa taorin'izay de hoe tsy maintsy ravana ny gouvernementa ary apetraka amin'ny fotoana voafetra ny gouvernementa izay atao hoe gouvernementa ny maromaritra iraisana ekeko tsy misy adivarotra izay fanapahan-kevitry ny fisarana avo manam-pambenana izay ary tsy te ho vatomisakana raha teo ny tenako amin'ny famahana ny olana ankehitriny a fa mijoro an-trany mitondra vaaolana mitondra jarabriko eo amin'ny famahana ny olana eto amin'ny firenena noho izany tsy antery na amin'ny alahelo fa antsitrapo androany ary ankafaliana tokoa no ametrahako ny fialana androany ary anolorako eo anatrehan'ny filoham-pirenena rehefa av eo izay fametrahan-taratasy fametrahampialana izany eto a dia ararotiko ny fotoana ohatran'izao satria tsy maintsy ataoko zay fametrahampialana izay mba hahafahan'ny filoham-pirenena misafidy malalaka izay prime ministra hitantana ny gouvernementa ny maromaritra iraisana eto a rarotiko ny milaza aminareo eto ny fisaorana mitafitafo izay atolotry ny filoham-pirenena izay nametraka fitokisana tamiko mandritra ny roa taona sy ray volana mahery tamin'ny fitantanana ny gouvernementa mandritra ny fotoana zay na teto amin'ity lafafanjakana mahazoazivoi nitory an-trano ny firaisakina ho an'ny vahoaka malagasy ny tenako ary nanambara an-trano mahazava-dehibe ny tokony hidirana amin'izany hoe firaisakina na ny hoe fiavanam-pirenena na fampiavanam-pirenena izany ny ezaka ny tenako nanatona andreny tsy mitovy firehan-kevitra tamiko ary niezaka ny tenako niara-ny asa tamin'izy ireo ary voampirofo zany tamin'ny fiara-miasa tamin'ireo solombavam-bahoaka teo anivona nytenimenam-pirenena niezaka ihany koa ny tenako nitady ny maromaritra iraisana trany indrindra tamin'ny fandrafetana ny lalàna mahakasika ny fifidianana eny fanadetsy tompoteny farana zaho ny azoko ambara dia izao tsy nisy nanenenako ny vita ary isaorako andriamanitra andray nanahary nanomezana fotoana fahendrena tsilotsaina ny tenako a nahafako nanatanteraka ny adidy masina teo amin'ny tandrazana ary eto a mamela iny aleo raha isaotra ny fomba manokana ireo ministra rehetra zay mambra ny gouvernement zay niara-dalana tamiko an-trany zay nanao ny fomba rehetra ahafahana nampandroso ny madagasikara na dia mbola tsy tratra aza ny tanjona
eo amin'ny ady amin'ny fantsana. Misaotra ihany koa ireo olom-boafidy isatsokajiny manerana Madagasikara tamin'ny fanomezan'ny zareo tolotanana ny tenako a na havitana nanao iny dingana anankiray eteto amin'ny firenena. Isaorako ihany koa ireo solotenam-panjakana rehetra izay namana mpiara-miasa akaiky. Ao ihany koa ireo chef de région na lehibe ny faritra teo amin'ny fahaizan' zareo niara-niasa tamiko sy tamin'ny gouvernementa nametrana trany ny fitoniana teo anivon'ny faritra rehetrarehetra sy ny fampandrosoana ihany koa mba hipaka hatrany amin'ny fotony. Misaotra indrindraindrindra ihany koa ny mpiasa fanjakana ny tenako. Ao anatin'izany ireo syndika maro isan-karazany izay nanandratra avo izany hoe faneva ny firenena zany nametraka ho lohalaharina foana tombontsoa ambon'ny firenena dia teo azy izay fitakiana maro isan-karazany tsy nampitsanga menatra fa niodina trany ny milina nampandeha ny raharaham-panjakana. Ary farany nefa manandanja indrindra dia tiako ny misaotra eto ny vahoaka malagasy rehetra tsy vakivolo, ny vahoaka malagasy izay ny matimatesako an-trany teo amin'ny adidy aman'andraikitra izay ny antsoroako. Ary tsaroako amin'ny fomba manokana eto ireo izay tena fadiranovana izay mbola ao anatin'ny fahantrana amin'izao fotoana izao. Raha mbola omen'Andriamanitra heritsaiko, herim-batana, fahendrena ny tenako naizanaiza ny toerana isy ahy dia tsy maintsy atsiaro ary anampy an'ireny olona reny. Ary eto ampamaranana manao mandra-piona ao aminareo vetivety ny tenako. Misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko avy.